Atolotry RNA ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Asarotam-piaro. Ireto avy ny namelona ny tantara, Erwan, Angelo, Rosina, Patricia, Micler, Isidore, Roberto ary John Skatman. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, Skatman John. Zao boka raha nagnano sôviko anao de hitako anao nihelagna tamin'ny lalagna, za boka matetiky mantorotoro de vangy. Za zala tia anao eh, anao tiako tsy ampijaliako, ataoko zay mahasambotra anao, tsisy olo mitovy anao, tsisy raha tokony hijalianao, ary hajaiko amin'ny fonao sy fitiavako anao, tegna tia anao za, tsy haiko intsony hivôlagna aminao hoe tiako anao, fa tsy haiko le mot afaka ampiasaiko ankoatran'izay. Mahay mikoragna anao ty eh, fa maromaro koragna natsipinao taminazy eh. Fa hitako anao karaha olo tia lavage cerveau na fô. Non tsy zegny fô za ka fa mivôlagna am fô na mivôlagna raha marigna aminao. Anao ma tsisy olo iarahagna ndreky? Tsy manambady e? Efa izy boka volagniko aminao matetiky za tsisy olo iarahagna fa za hitanao tegna fa tofoko mikivadivady ty tegna tofoko za satria za hitanao fa managna zanaka araiky edy e, efa navezaveko taminao izy igny, de nisarahany papan'ny zanako za, za amizay miasa ary amy madamo ary zao igny, aleo Ah fa izy zala mbola misy olo misaraka amin'olo magnanjegny? Olo nazahoanao zaza isarahanao? Magnary renin-janakan'olo? Ala, magnary renin-janaka, malaka renin-janakan'olo? Raha mbô i olo zegny agny mbô tsy sérieux e! Tsy haiko e fô izy zegny zay nisaraka de za amizay. Nariana anao? Ia, nisaraka. Tsy magneva anao boka zegny olo tovovavy be magnano anao ake e ariariagna be fa izy ke zegny boka nagnara vady tanora zegny. Ary za de. Nagnamia zara ny hafa, tomber. Tsy tiako edy le hoe hiarakaraka fa kafa anao kafa tia za tiako mba hitondra tragno edy e. Sady zegny lesy teboka raha tadiaviko, za fa empaka misipasipa efa tonga de fitondra tragno. Anao mivôlagna fa manan-janaka araiky, zegny tsy olagna aminah, ataoko karaha zanako nateraka zanakanao zegny. Ah mba tiako za tojo lalahy karaha zegny e. Tegna marigna. Raha ho tanterakanao ndraiky zegny ke. Ino tsy tanterako zegny fa fanahiko nivôlagna zegny. Eh tsô vava hely fô boka ambony ela ke. Ah justement za tsary naregny prénom nao zao magnaragna anao. Ia antagnaragna anah anao kale. Stephano. Matetiky volaniko aminao def impiry anao zay magnontany za zôva agnaragna anao Ianta zôva agnaragna anao Ianta. Eh non baka antegna ty biadigna i ah Ianta anao zala Ianta tiako eh tegna sérieux am fona jiaby volaniko aminao zegny key ka haiky naboaka fona namiako anao hitanao nipotraka take. Ary antsika mbola fampizaha jery hely malôha efa za tegna le mitady olo mba ho namako hamelogno tegna hikarakara zanako. Anao zala fampizaha jery zegny kay. Tsy haiko de tsy za mivôlagna aminao hoe tsô leranao pare ndraiky za tsy pare, tsy agny le tiako koragniny fô sao de enao bôka tsy hipalipali-draha tsô ke za zegny za tsy tia ambesambesaky olo amizegny e. Anao hitako misôra-biagna maso e, na izahazahako karaha tsy sakinao ndraiky. Anao tsy sakinao ke. Anao tsy mahasaky mizahazaha. Ke magnano zegny ke karakory? Pare zegny. Mandalo avy aminah anao, anao ma midoko amizao aketo? Zaza araiky fa tragno araiky zay ndraiky zanako. Mamondro? Ya, mamondro tragno. Avotsaora tragno sady efa le 29 niany, amare 30. Avotrao, avotsaora tragnonao avake amizay gnameko volan'ny fondron-tragnon'Andre farany anao tonga de mientra aminah agny. Izy manao za raiky fa tragno araiky. Za raiky fa za ka nisy olo tao koa ke nandeha nitondra anao kay. Tsy raha haiko lalava izy le. Lala sasany zegny fa tsy lala za. Ke anao ma tsy mamondro tragno? Za ihanta mamondro tragno. Fô karazan-draha zeste fô zegny amin'ny fondro tragno satria mbola tragnona fianakaviany raha io. Tragno io zegny maventy quatre chambres tokony ho un million agny vidiny fô nataon'zare 250 000 aminah fô raha mbô mifagnajiro rano raha magnano zegny. Magnano zegny. Tongava anao marin. Ya, avy za. Sady mikoragna tsara antsika fa antsika ke bôka mbô an-dalagna igny. Agny antsika mikoragna tsara mba faly za kô tanteraka zegny e. Egny tsisy problème, tongava anao. Ok. Ity rô tragno e. Tsara fampahafantaragna anao raha jiaby misy akato. Oh, chambre fandriagna. Fandriantsika roboky zay. De misy chambre mbahiny aty ao, igny ao lalagna mandeha amy douche, douche misy agnatiny, misy zy ivelany akao. De lakozina ila akao fa an-tany fa ndraiky lakozina akato fa tsy an-tragno fa amin'ny tragno hely ry io. Ya, mangala rano, misy robinet amy la douche agnatiny ato na amin'ny lakozina io koa misy rano ka. Ato tragno e, tonga soa anao Ianta. Merci Stéphano e, zay ty fantragno ma. Angatahigny mbô atagna feky. Ka avy aminahy tsisy raha tokony. Za tokony rô tsy dia mahay mivôlagna tsara be fa fa regniky raha jiaby Efa izy novolagninao baka zay, efa nivôlagna anao zegny ke, zegny rô fandehany e, de za io hainao mety hagnontany tegna anao fa hoe ah izy ino ma tegna asan'ny ôlo io sarotro zegny tsy hifankafantatra azonao, za zegny tsy de misy asa fixe loatra fô resaka business koa de za ndraiky tsy mangalatra e, zegny tegna marigny, anao ke? Ah za miasa, za efa nambarako taminao bôka za miasa amin'ny patron ry io volagniko. Miôzatrôzatra madamo koa zay fa. Ino ndray mampiôzatra? Masiaka anao bôka patron zegny fa magnano zegny edy izy. Masiaka? Masiaka. Atarantegna voasiaka satria aloka za andeha hiasa igny mbola mizaha olo ambilako zanako za. Ke tsy maintsy miasa bôka anao. Ia, tsy Avy maintsy ake anao ka magnano mbola zegny. miasa amin'olo fôgna. Mbola miasa amin'olo fô anao tsy maintsy voasiaka fô anao. Ia, saigna nahandriko Satria voambotriko aminjegny e. ndraindray misy raha tsy mety ataony, ataonao de tsy maintsy voasiaka anao. Tsy voatery ho marigny lalandava anao miasa amin'olo. Zegny le Marigny mahatonga ndraiky za zegny. mivôlagna aminao andro hafa anao tsy ampiasaigny fô miasa tegna anao fô miasasa amin'olo io koa ndrô za mbola tsy endriky nahita olo mantaka tafaboaka be amizia. Ok, andeha hiasa za fô fa lera e. Tsao tara fô. Regninao madamo, za io misy raha tiako vo ambaranao eh. Ah, mikasika ino zegny? Makasika asantsika ty fô, za tsy raha mahay mikoragna raha hafa ka tsy asantsika ty fô madamo. Ya e. Mampiasa lô za, patron-tsika le mpagnafitra manasa amintsika zao, magnantso za izy fô mila beby ny lefa faran'ny letry zay. Ia. Zay raha mampiasa Dikan'izegny lôza tsy ake. ampy zegny ilay aby Ilona efa manasy? Ia, tsy ampy zegny izy igny. Tegna tsara ampihegna izy igny e. Anao ka mbola mahita akagny gôngôgnabinao aby agny, gôgnabinà ato ndraiky bôka saiky mamboly fô zare fô anao matetiky tegna mahita lôhan'izy tsara zazavanao mafimafy hely fô i vazaha io nagnantso za nandregny igny mbôla mandregny be za io koa mampiavotra za am vazaha igny heveriny raha mitovy lera aminjare agny fô lera amintsika aty mbôla mandregny izy afa magnantso izy olo mafô mandraigna am tany misy zare agny ka. Eh zegny mety tsy ho problème satria maro zegny ôlo ambanivolo agny mety agnafaragna zegny malaky. Ya, Na maro de be. zay na tsy zegny anie ilay cliente viavy lay raiky igny e. Azonao viavy araiky lay mpagnafika Ia, zay za Diogo fa agny igny. azoko onogno zegny. Mila ka izy zao. Mila ka izy. Ia. Ia, izy koa Ke zegny zay raha ataoko misy. hasa zegny avake antsôviky zare jiaby lay fagnafaragna izy amizegny mbô malakilaky complet zegny jiaby tsy mampanahiragna olo mivangazia amintsika fô lasa andeha hizaha olo hafa bôka zare hivangan-jare izy koa tsy ampy Marigny zegny. amintsika. Ia. Sady gôgna aby amin'ny tanimbola agny ka moa mivôlambôlagna aminà ake fô gazoaly andeha agnanaovagna agnamboaragna sisisisin-draha angadiagna ino hatratra marikidrikitry raha i. Zao lany Avake gazoaly. volagny chauffeur igny magnondrogny tsakotsako jiaby avy akagny fa mila tonga aty fa te fa Afa avy te ka olo. Afa avy nagnantso za te i olo hivangy tsakotsako aby. Ya, antsôviko izy avake. Manafo. Aza mbola tsy aviavy igny ziska amin'izy ke. Tsy hifagnaraka amin'ady raha ataon'i Anta igny edy e! Ka raha tsy lavitra tany iasan-jare ry, za mamelogno azy, za mahay raha tiako atao, za mandidy manapaka, za agnaty tragnonà. Ha! Izy donc mikatsikatseky zegny ao. Ino edy raha mampijokojoko anao miditra ake? Ha? Olo tsy hovitra andragno koa tsy maintsy mandeha môramôra. Ke magnino mandeha môramôra? Izy ty fa tsisy bedy Hijoko za kabaro. manao sa ino raha tianao volagny raha tianao atao? Za tsy hijoko anao fa olo ka ambila hiditry malô za. Mbô za tafiditra antragno vintesiny kabaro. Ya, ino raha nahelanao? Miasa baka za, vadiko za ko olo miasa amin'olo e. Miasa amin'olo zegny. Mody eo zare zay vao mody, aza beky mody tsendriky mody. Miasa amin'olo zegny tsisy lera, le lera tianao hodiagna fô. Tsisy lera, surtout ka misy vahiny akao tsisy lera. Eh, za tsy marary asa magnano zegny. Ary magnano zegny fô rô za hitanao isan'andro i e. Volagna zare za mila mody fô za voisaka ny vadiko a. Ino ma ezaka fô alanao, anao tsy ary nivolagna taminah alanao edy za. Izy koa regninao tsy tiako zegny ake. Izy regninao tsy tiako zegny. Mosambiko na regny bika zegny anao ty ndraiky ty ozatra. Ataova fô ndraiky ataova. Avertissement ameko anao. Za mararin'olo. Ke aza avebaka le raha tsy tianao. Tokony mody amizegny ao anao avake ka fa hitanao aligny za aleva amy tany iasako akagny môry zegny. Za tsisy le temps nde angalanao agny. Tsy hitanao malalagna malalaka be anao mody aty. Ah refa za miôzatra ka baka anao. Tsy raha anao reka sana. Ino ma raha nde angalako anao agny. Anjaranao mody izy koa fa lera fodiagna. Raharaha eky la aby lalahy ty ao ty eh. Ataova fô. Anao boka tsy endriky na aiza. Tsy nahazo lalaka amin'ny araiky ty ao ty eh, fagnaboaka sababon-draha izy zegny. Nagnino sababo? Eh, tsisy raha nagnanjegny te. Za ataonao sababo zegny? Tsisy raha nagnanjegny edy te. Anao te nivôlagna sababo. Te, tsisy raha nagnanjegny lahy. Anao ameko tefiko anao fa za atao atao aminahy za sakafo mivôlagna aminao eh. Za tsy volôgnonao fa za mamelogno anao. Tefaka. Ao, ataova baka. Ehe. Mbola tsy voa boka anao, anao ka voa biagna araiky anao hainao fô izy. Atsika ty edy fa samy bedy namelon-tegna edy za hitanao fa tefaka zegny edy ataovy moramora edy eh. Hum, akia boka anao mahita izy, ataova fa vangivangинao. Tsy endriky teraka olona andeha nandrebireby za agnatin'ny tragnonà za ndraiky andeha re valivalianao. Ho an-dry Jafo reraka. Mandria. Ah Saïd! Ah Saïd e! Oui! Zakamy ramose. Ah hitanao e! Ah. Za ke boka mbola voava avy tambanivolo tamin'ny resaky tsakotsako aby ke. Nanakory ta? Fagnahy za mahita. An? Eh, Nanakory ta? Pare raha jiaby mikasika zegny fa tsy zegny raha ndeha volaniko aminao ke. Ino fô? Lany fagnahy za mahita loto an-tragnontsika ato karaha raha tsisy olo mpamafa, tsisy olo miasa akato nefa i fin mbola isam-bolagna i anta amintsika ato magnady i tragno lakoziny magnano io, tany fandrahoagna maloto be magnano io ke, charbon pipiky mahintigny magnano io tsa mbô hainy mamafy zy. Mahalagna. Ity edy raha mampasiaka za igny e. Hum, anao mboz masesiaka fô na de zay na tsy zegny, mahalagna za mifanojo tava amy olo zegny. Anao ka tsy vôlagna azy, antsôva izy. Eh, antsôva izy e, za ty tsy mahay raha rahanjegny e, za ke misy raha tiako koragnina aminao fô anao ka mbola agnantso azy, za andeha malôha edy e. Izegny edy raha mampahignigny za aminao igny e. Za ke ravoravo fa legna raha indesiko hiditra antragno akaty ok e, anao ndraiky asiatsiaka magnanjegny eo, volagna môramôra agny izy volagna agny, anao boka raha patron nazy. Afaka anao mivolagna azy agny amin'ny lera tianao volagnina. Za ka tsy tiako raha misavoritaka magnano tsisy raha milamy. Ya, ino ma raha ndeha volagninao zegny karaha raha mahafalifaly ho'a. Raha mahafaly e, na hamokatra loatra feky manasintsika akagny. Ah oh! Ie. Za ke ravoravo amizegny koa e. Gôgna baby mazoto miasa. Zare ke amity tsy maintsy sifagna tsy alaolao fô miasy gôgna abintsika akagny itsy io. Ya, milamigny tsara be agny. Ya, za ravoravo aminjare koa. Anao ndraiky ravoravo e, tegna faly ndraiky za maregny zegny vadiko fô. Fa nagnino koa? Aza asiagna fô magnanjegny magnano ko problème fô eh. Eh tsy zegny ndraiky fô patron ndeha hivangy zy hiasako lô maro zy nambolintsika igny eh. Sao zare zare nagnano commande igny ka tsy avy baka atsika olo kô zy maty vôla atsika amzy eh. Marigny raha volagninao zegny madame fô. Ikaramegna olo mamboly zy, ikaramegna olo mangaly zy mitatitry zy vakagny, carburant lany mitondry zy mandeha aty. Marigny volagninao zegny oza fô za fa mahisy plan B aminazy io. Raha ôhatra ka ke tegna mitsipaka atsika i vazaha io boka tegna mangala maro amzy. Raha ôhatra ka ialana atsika za fa mahita hetsika hafa koa. Ino eky zegny? Atsika boka olo efa manam-bôla, ampiasaintsika vôlantsika. Tanao i Manasy madama, izy iny mety avadiko confiture e. Avy amizay. Maro feky raha mety avadika izy, mety avadika parfum izy io. Mivanga machine tokony mahavita zegny antsika mahavita maro asa mahavita 1000 par jour. Jus naturel koa tsy adigna agnatin'izay jiaby zay. Eh, Manokatra zegny la donc- boutique, manokatra usine maventy antsika. Izegny Mahay donc raha miroborobo fa- baka vôlantsika amizay fotoagna. Ya, zegny donc raha fa hanokatra la boutique manokagna feky antsika Ya. spécial fandafôsagna euh, Produit vita amin'ny manasy fô. Oui, ery Ya. confiture. I jus zegny. Parfum tsy adigna. Ah. Ia kay. Satria misy olo tia fofoko manasy io ary izy io sasitra. Fô na de zay na tsy zegny mandra-pazare hitsipaka alou mbola fatokisagna fô apetraka aminjare. Fô io raha ny anta volagninao zegny za tsy mahavita mivolagna zegny madamo e, za fa izy oa enao hiasa ty raha trapitrapegny. Eh Volagna ambesa fô izy izy. antsôviko izy ankilagny eo manasa boka izy akao. Ia. Zahako lakoziny misavory tany hinanagna hedy maloto voalohany zegny raha tegna tsy tiako. Antôgna akagny feky baka izy amizegny mazava za azy miekaiky be i fa tsy mety. Antôgna akagny izy. Za fa izy madamo edy e. Ianta! Oui madame. Ah, vita masasanao koa sa manankory? Efa napy za tavela. I lamba fôtsy aby ny ramose i edy, za fa sakavy mivôlagna aminao. Mila atôkana ka fa manasy ze efa nivolaniko taminao, nataokonanao edy zay tô. Ia, nataoko. Avake blé tsy mila atao mipako be i fô mila atao helihely fô. Efa haiko raha tianao madame ô. Ao. Za ke andeha mpizanao, avia aty nao, avia, atsika andeha an-dakozina ato ao. Ia, avy. Zahava tany andrahoanao aby io i. Mahintigny, pipikina charbon, tsy hainao magnadio izy ke. Magnadio ndraiky za aminazy aty Eh, fô tsy madio izy e, mbô hitanao izy ke. Za nandregny mbola tsy tafinagnano izy ty satria za mbola nisarômboky sasa i amin'ny masoandro i. Anao boka mila mifoha mandraigny, aiza ndraiky anao avakagny, 7 heures anao tonga ake. Olo andeha hiasa zay. Za fa nivolagna taminao laiky tamin'ny voalohany anao hiditra, 6 heures anao fa tonga eo za. Anao akeo 7 heures anao avy, zahava lakozininao maloto. Tany hinanagna zegny tsy tsara malotoloto. Misy mampiditry microbe an-tragno amintsika ato, lasa zahay azon'aretina amizy. Ia madame ô. Aianta! Oui madame. Ah, anao niany somary taratara hely mody e. Misy vahiny atsika ake. De amboarinao raha jiaby akeo, avy mihinagna edy olo, voasasy lasiety jiaby zay vao anao mahazo mody. Voaray madame. Ie, magnano zegny raha ake eky e. Mila diodiovigna tsara be fa za edy tsy magnarigny, tsy mararigny kôtakôtan-draha amy lakozina ake karaha le fataonao igny e. Ah zala makôtaka za e. Manjary zahay ndraiky ampianarinao makôta ndraiky an-tragno ato. Mila dioviny tsara be, tsy raha nagnananao i olo niasa take taloha, madio tsara be izy. Anao mila volagniny fô anao amy raha jiaby volagniny, tuyau diovy e, avenao taitra. Ya madame. Zegny e. Za mivôlagna fô izy kôfa lera fodianao anao za magnamia top anao zay vao anao mahazo mody, tsy raha mandehandeha fô anao kôfa lera igny anao tsy hita. Aza adigna edy madame fô lavitry tany pitrahako ty e, i andro io mahay aligny hitanao andra ratsy ke i. Amiagna frein taxi anao. Ah ya tsy magnino. Asa ka atao tsy ela ry vitagna i ramose agny zay fa mignognogno ity le farany masarotiny izy le za mody tara asa koa reky raha mahazo za ty niany. Atsy! Mbola tsy avy viavy! Mibaribary eky ditra amin'igny eh! Dikan'izegny losa amin-dalà agny baka zegny. Hatoky izy niany. Ah efa nigadry tragno ty, voazigny feky izy igny eh. Stefano! Akôfo anao niany. Ah Stefano! Akôfo anao niany. Ohatr'izay anao mody an-tragno? Tragno ty tsy sokatra eh! Aiza eky tany andeha ndry tsy mbô magnontany izy malôha. Ah Stefano! Stefano! Olo tsy mieritreritra ohatr'izay ao mandeha mody an-tragno viavy be. Lera ataonao mbola kôfanao niany mandran-tana kôfanao fa anao tsy miditra an-tragno aky. Eh eh tsy sokotry tragno ty eh! Anankôry eky za ty niany. Vadiko! Za kony tonga e! Ô! Himpody am patron-na agny za zegny hiandry io fa aligny or za tsisy vôla andeha hindran-tragno amin'ôlo feky andriagna e! Ah Stefano! Stefano! Vadiko! Hum, anao ka fa tsy hanokatry tragno ty, andeha za e, za andeha za tanandriako. Ino? Indre agnino? Andeha ho andran-kaiza anao? Na anao fa tara mody an-tragno ke anao andeha ho andran-tany hafa ka anao? Ke za Midira magnino anao. anao sokafa tragno tsy mety sokafinao. Midira anao za. Taiza. Tsy mbô magnontany lalahy teo avake mamoboka arô mafy eky raha mahazo za. Ino ka marina nagnontaniako anao ke? Magnontania boka vitesse za anao avake mamoboko za. Ah, za rô tsy mahay zegny e. Mazava ho azy anao avy amin'olo dianao vadinao agny anao matoa anao matoa anao mody amin'ny firy andro ke dikan'izegny anao avy tamin'ny vadinao tagny anao. Hagnano ty fô isan'andro. Ah, de vitesse anao. Za tara anao tsy nomboan'ny patron-nay anao ty fô nisy vahiny zare takô. Tsisy idiriko vahiny amin'ny patron-nandre zegny. Kay za boka miasa amin'olo vadiko. Za ty rô tsy marary zegny e. Volagna izy za voeseka ny vadiko ka tara mody an-tragno oa. Impiry anao volaniko amin'ny raha magnano zegny? Arô! Andeha zahanigny feky za zegny e, antegna tsy ary nihinagna, ty hihinagna eky za zegny popoko andagniny. Ah tsia, tsy nambilany lalahy ty ihany, eh manafo ah. Mafy eky raha mahazo za zegny, na hanigny sotro araiky tsisy akato. Ino ma raha mbola andeha zahanao any akia? Anao mantsy efa voky tamin'ny vadinao takagny. Za tsy nandeha tamin'olo zegny fa za niasa e, tô tsisy any. Ino eziko zegny? Ha? Ino eziko zegny hoy za? Na anao fa mieritreritra ino ahaiziko anao avy tamin'ny tamim-piasagna? Tokony ho hainao fa boka za niala teny ndeha hiasa fa tokony nambilanao hanigny fa boka za na za hihinagna na za tsy hihinagna ve? Tsy efa voky manam-piainaina anao takagny. Haiko ma raha nao nandrendrandreny anao kely ndesin'ny vadinao nihinagna pizza, nihinagna brochette, nihinagna tsy haiko lasopy, tsiridritry. Voky baka anao matoa anao mihenahena io. Anao baka mandiniky raha lavitry fô ndraiky nefa raha tsy eritreretin-tegna raha eritreretinao. Za ialanao eh za hoandry. Za zegny andeha sôfeko hely dabanakà ô fa afa za e! Apato e! Oui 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 azô ma zegny? Ah Danio ty. Danio, ino ma mandraindraigny be ty zalah? Ah i masintsika raiky io akony vazaha somary karaha miratiraty karaha ratsiratsy zao tsy haiko. Efa hempaka ngiah za mizi manao fa eh! Izy anke tsy tômôbile voazo tsy ela igny izy anke. Ia, ia raiky vaovao vangainao faramparany. Ah manafo ino ma raha andeha ataonao izy ke miratiraty zay, hagnino anao ke? Izy io tiako indesigna andeha garage fa karaha tsy de azoazoko mihitsy raha ataon'izy io tato ho ato fa za. Amboary ange, amboary ange, mety zay. Aa. Ke angala vola aminazy zegny ny position nao ke? Ia, tegna zegny mihitsy vazaha e. Za nataonao 200 000 ariary fo vazaha. 200 000 ariary? Mahavita azy ndraiky zegny Danio. Anka mahita izy vazaha edy e. Antsôva fô za raha ohatra ka tsy mahavita azy zegny fô za angia avy commence empaka angia za mi. Tsy azoko feky koa ny tômôbily ty fa eo Nefa izy io nafarigny tandafy izy io fô tsy azoko mihitsy e. Za malôha somary mba gagagaga za am tômôbily karaha mbala tsy ampy firy mois naza nazahoan'ny vazaha raha io. Mbola vao double ve izy nazahoako izy takeo. Fa anao ndraiky vazaha courage fô f'izy ndraiky ataontsika amle fagnanaovagna azy tsara beky. Za mahita olo tegna spécialiste magnamboatra raha io vazaha. Zegny tegna tiako mbô tsy hipodipodianany izy matetiky maratra eky fô za mila izy vitanao am 200 000 ariary zegny izy tsary tsy vitanao amizegny izy magna magnantsôva za anao avake tiako izy mbô vita eky ngiahy e Ok vazaha marigny ko zegny e Ya ya ataova tsara Dano e io vôla io Ok ohatrino zegny? 200 000 ariary fô 200 000 ariary io Go, pare. Ya ya. Compter tsara be ka fa amen'olo vola ko agnaby, compter eky. 1 2 3 4 5 6 7. Ya, complet izy ty ndrô vazaha. Complet, mahery izy kô, anao bôka tsy maintsy homan-kanigna anao, akôry anao, mahery izy kô. Edy raha tiavako vazaha Ya, edy. nampiako hely 30 000 ariary izy io amizay agnanaovako mbô afaka mihodikodigny tsara be miambigny izy ary. Zahavanao tsara be raha ataony gogna aby amizay tsao voanjary pièce izy ingahy e. Matokisa anao paty e, raha i tegna kapoakanà mihitsy magnaramaso zy vazaha. Ya ya, miasa tsara ingahy, miasa tsara. Ok. Ok. Merci vazaha. Ok Danio. Igny raha atokisako vazaha edy e, za tsy hialanao vazaha. Ha! Mahakarakara izy. Anao kofa mandeha magnano raha aminazy anao tsy maintsy afa-po fô. Zegny malôha raha hitako tegna mahavera za miasa am vazaha io. Anao tsy maintsy motivé hely anao izy kôfa mandeha magnano raha aminazy. Ah madame ô! Ah Carole! Oh! Ah tsy azakeko hum mahina iny eh! Nanankory? Misy ino? Azonao onogno tomobile nivangiantsika farany ty? Nagnino ka? Efa natreky ny chauffeur igny ka. Eeh chauffeur ingahy raiky mifoboka mitondra izy igny no olo atokisako aminjy e. Azovy Dano. I Danio. Ah fa tsy hainao agny ary ny mpiasantsika koa tsy hainao anao raha maseka fô asanao aminjare. Bon ingahy zegny namelogno izy tadevana take igny niratiraty mandika tsy velogno eh sakindrany izy velogno tsisy raha manjary. Ke nandeha nagnamboatra izy agny izy ke nameziko 200 000 ariary zay izy ka tonga ke izy efa nameko vôla izy e. Avy ake izy nameziko 30 000 ariary zay goûter nazy indesy nagnamboatra 30 000 ariary indesy nandeha nagnamboatra izy agny. I 30 000 ariary zegny ke goûter nazy fô. Ie, mila homagna boka olo. Marigny, mila homagna olo fô zegny baka ataonao mandanindany vôla antragno ato. 5000 efa mahavita sakafo zegny, na izegny 2000 tokony efa pare. Izegny tsy pare, mila motivegny baka mpiasa zegny, avy eo ingahy igny anie olo sérieux, tegna sérieux ato anie Oui, Damio igny e. sérieux boka izy fô antegna mbô mila mandiniky manankôry zegny fagnodignam-bôla ke fa tsy raha vôla jiaby aboakaboakanao amiamiagna ôlo fahatany. Ah, zegny foka aminazy zegny madama, avy eo kay gôngôgna aby aby sanana bola mivary lavo amy toaka aby gôgnonao aby akao, za tsy mahafoy zegny amizay fa i Danio gôgno sérieux tsary tara igny ary môdaligny igny miala amintsika akato. Zegny edy raha tsy tiako amy raha ataonao igny Saïd e! Vôla amaizamaizanao olo amy raha tsisy dikany akagny. Hieritreretra 30 000 ariary zegny ke fois cinq zegny ke efa marindriny mahavoahefa karamanazy fin du mois. Anao tsy mba mandiniky. Izegny baka madamo mba motivation ho anazy sady mpiasa ka sirisirigna be karaha zegny ao mangalatra zare ivake izy ke mahazo zegny izy salama izy. Problème androa fa anao magniry karaha izy igny, anao ka tsisy vôla amaizanao zare magnanjegny, ataonjare tsy tomombagna raha ataonjare. Zegny problème-ny e. Alanao miasa agny baka zare ka fo magnanjegny tsy hagnano baka izy zegny. Hisy olo mpiasa isan'andro. Ah, tsy raha magnino misy olo hiasa Zegny raha atao fiainagna sarotro ke i vôla tsy amiamiagna olo magnanjegny fô. Ave Danio atokisiko za. Izy ine zao e. Za fô namezan-jagnahary mitantigny vôla ty fa vôla ty ntsika jiaby. Zegny baka izy io fô na izegny ke efa mahavita bazary niany vôla naboakanao ke zegny. Ie, zay anao raha mahasiaka fô. Za olo nday vôlan-draha hely aminao fa zegny nafarany tamizegny. Hum. Za nday malôha e. Ha! Klaxonné-ko hely edy vazaha e! Vazaha e! Ah, Danio, za zala falifaly eky raha fa milamigny moteur zegny. Ha! Fa hainao boka za vazaha, raha jiaby tô tsisy problème eky vazaha eky e! Hitanao manasy jiaby fa feno agnatin'ny dabantsika io. Danio! Ah Danio! Oui madame! Malaky edy anao, malaky aty nao. Ah fa siaka kay madame Carole zegny zao niany ah tsia! Malaky aty edy anao. Oui, oui madame. Nanakôry, vamboatra am karaha naratra zegny boky tomobile araiky azo farany igny, za ko nilany fagnaha. Naratra izy tô madame fa efa vita izy zao fa normal. Vamboatra tsara be. Tsisy problème izy tô. Ary vôla 150 namezany. Ia, ah, i vôla zegny madame mbola misy tavela aminakahy aty hoe i 150 000 zegny de 50 000 fo laniko tamizigny fa 20 000 ariary aminakahy. 50 000 zegny sakafonao fô? Ia Be madame za zegny. misy raha nifehegna baka tagny na efa I taxi 100 000 za. teo ty amy aty. Ah tsy izy ko namezany Ia, i aminahy vazaha tagny anao iza e. mikoragny zegny fô be loatra aminao izy zegny. Ah tsy antrika nalain'i madamo i vôla namiany vazaha iza. Atera malakilaky tsakotsakon'olo akao hô ifandray tsara tsy mba mahay mavitribitrika amin'asa. Aterigny malakilaky à magasin ao mbola misy tsakotsako maromaro fa ilain'ny patron igny te izy efa nagnantso za te milzy malaky. Ia ok madamo eh, ndeha atao zegny. Za edy tsy tiako olo dadidadamin-draha fô zegny ke raha meka e. Oui voiray madame. Aza! Aza mbola antsovinao e. I madamo izy antsovoky. Ah, tsy mbô madame Nandria magnantso anao fô mbola anao ndraiky magnantso madame Nandria. Ah, za mivôlagna hoe taratara za niany zegny fô. Taratara nagnino ma anao? Mbola ho aiza zegny anao avake? Za tsy handeha fô za mbola mandiniky popoko nataonao zalahy aligny. Kay nagnino? Ampiagna. Marary boka igninaha. Ampiagna. Na za raha fa mivôlagna marary zegny kaiky mbola ampiagna manankoroka. Ao, taova. Amay ty téléphone ty. Amay ty téléphone ty e. Ehe lahy e, azovy e, k'olo agnantso za ndraiky olo antsovoky avake. Ty fô raha ilainao, roako fatagna izy ty. Ehe lahy e, za tsy ary nahita lala magnanty e. Ah! Mantaka ny roanao téléphone-naha. Ya, i fô raha malefaka anao i. Malefaka za mananko, ary avy tamin'ity fa boka nifandraisantsika. Tsy haiko e. Allez, volagna aminazy ake. Eh, ny roanao za ô wa. Ehe, tsy haiko eky raha volagniko aminao lalahy io e. Hitanao, mbola tsy endriky nahita anao kony za fa nisy téléphone edy e. Ke ataoko akory hiaigny tsisy téléphone. De merde anao. Ary izy ka magnanjay moka maintenu-nao. Anao ameko tefoko anao o. Ino? Za môly volaminao. Anao kony midôka an-tragnonah e. Azo atao atao aminahy zegny. Anao kony olo nangala za avy tagny e. Ataoko ino ma anao? Zegny. Manomboka niany anao tsy mahazo mitondra téléphone. Anao tsy mahazo mimôdy tara. Avy ake za ka mivoalagna zava fa anao meko tefa maso anao e. Zao vola mahavariagna anao ko. Tsy ngia nandalo igny ô. Eh, za mitandregny raha volagninao fô za e. Fa igny za zegny edy e. Mandehana anao ka andeha amin'ny tany andehananao amin'ny asasanao zegny ake. Andeha hiasa Asa baka karaha za. mahay tsisy dikany avy agny mangengegny. Fô izy ndraiky tokony vilomantsika ake. Vilomanao oa. Za tsy Ke miverigna amin'ny anao tsy ary karamanao. nihinagna vôlanaha? Nihinagna fô hely. Zegny. Efa nihinagna edy boka anao zegny or izy ty agnanaovantsika Anao velon-tegnantsika mandehana ake. fô anao Bianca ake anao niany e. Eh manafo andeha edy za fô ka voa nagnano lahaligny fa tinahy karaha niriaviko e. Ah zalahy e, i andro io fa mifiry efa huit heures et demi i Anta mbola tsy avy e. Iza amizay gn'antsôvigny messagerie? Za zegny efa commence lany fagnahy e. Ah tsia, i andro io fa neuf heures moins. Ny andro dônko mbô matin'ny madamo eky madamo masiaka mira fanenitra aminjegny tsy hay na aby ino problème tegna ty izy zay fa mira hitako aby fa mirehitra aby izy zay. Ianta, ohatrizay anao tonga? Bonjour madame. Taiza loatra anao? Za ke magnantso anao messagerie. Za koa nefa tsy haiko ino dikan'ny téléphone-nao ia. Za magnantso message anao tara ino loatra tany. Téléphone nahy baka naratra, avy eo zala aly nisy problème ke taratara hely fa izy ke efa pare. Afa volanky izy koa ke misy problème mivôlagna, magnantso. Téléphone-nao naratra zegny tokony mba nihazakazaka anao tônga alôhalôha tônga aty, mivôlagna problème-nao agny malôha. Lahaly baka namparatry zegny ke tokony manankory fa Ke andro alina lahaly izy zegny. naratra anao tokony nifôna izinkizigna anao nandeha taty téléphone-nahy koa maratra tsô anao magnantso za madamo e, za misy problème e, mivôlagna magnanjegny ôlo ka misy olagna. Anao jeby agny fô. Izy io raha mampahignigny za aminandre igny. Ya madame. Isan'andro mivôlagna za re fô am raha magnanjegny. Magnampody magnanindro hafa ihany anao lako miasa e, za miala tsigny aminao. Sarotro volagniny loatra anao. Ya madame, za fa tsy hagnano tsy hagnano karaha igny eky. Ao, za edy efa sakavy mivôlagna e. Ah zala, izy karaha mbô hain'i madame problème-nazy zegny ao izy tsy nagnano zegny fô. Tsy hainy problème nahy fa za ndraiky tsy afaka andeha hivolagna zegny aminazy fô raha jiaby misy farany mbola ho hitany fô ny marigny. Za havaka i araiky io. Lotona tômôbily mira hino igny. Adany ô! Oui madame. Manakôry mba avia aty hely edy anao. Ah fasiaka kay madame zegny zao niany Avia romotry aty anao zia. mpizaviko raha zava loton'ny tômôbilinao magnano io. Ah tsy izy kony madame mbala andeha andesigny andeha Ino raha tsy ambanivola. anasagny zikey. Mbala andeha amy lalagna misy gôdra madame ô. Marigna anao mbola andeha amy lalagna misy gôdra fô anao avy niasa tagny tokony mba diovinao tsara be tomobily tsy hainao aby izy ke asa avy avy akagny Saïd andeha hitondra izy hiboaka magnania loton'izy indesina akagny tsy raha hainao programme anazy miovaova ndraindray anao mangala tomobily araiky reo indesinao ambanivolo agny izy ka fa avy izy hitondra tomobilinazy. Ka tomobil maro be mitsika ato madame ô. Diovigny zy mila madio. Za fa mivolagna zegny isan'andro aminandre. Ah tsia! Za zegny efa miasa loha am raha ataon'i madame ty kony. Zare amin'ny volagnin-tegna mamalivaly mira hino e. Za kony olo mampiasa andre fa tsy andre mampiasa za e. Za mibeko andre amin'ny raha jiaby ke mila diovigny hoa izy. Tomobile andeha ambanivolo madame mbala andeha atao lavage ka gôdra be Mahay iboako agny. misôsiko fô loton'zy ka tsangalangalagna. Mipelagna hô sarotro sasagna. Ka fa tsagnaraka raha volanka amin'ny asanà mijano. Ary izy koa fa karaha zegny madame tsy magnino za hijanogno basy. Mijanona agny anao ka fa tsy navita. Aleoko mivolagna magnanjegny ka fa tsy mavita. Taova asanareo fa vitanareo boka ze. Ah! Mampahignigny za. I volagniny igny mamalivaly mira hino igny karaha razaregny ndraiky mamelogna antegna. Ah zalah! Tomobily jiaby karaha mbola fotripotriaka ty ao sintry manasy mbola tsy tonga raha loha saisie sintry olo am tany ty ao. Adany eo eh! Eza mingahy mana? Adany eo! I Daniô-nao zegny afa tsy ake. Ha! Raha nagnino? Lasa agny tsy navita naso tômôbily izy zegny nampiala izy niasa, lôso agny. Oh, man, raha fataony isan'andro akaiky tsy ho vitany ndraiky any Za any. kony lany fagnahy eh, tômôbily maloto mila sasagna eh, tana eh fa andeha ambanivolo zao zao, mbola antegna ka valivalian-jare, mira hino igny. Ke nambelanao fô izy Antegna nandeha? olo magnefa zare isam-bolagna valivalian-jare mira hino, mindôka fa hiala ho za. Nambelanao fô? Iza andeha ke za sakagna izy, iza mi-programme anazy? Anao ke mbola masaky mivôlagna fô ahita olo mitovy Danio igny anao amin'ny asa ty. Olo miasa maro. Fô tsy mahavita an'ilay vitany baka. Mitady mahita fô. Aha, ingahy tsy misy antsovoky ndraiky fô tandrignesiko raha volagny izy ka mbola vognona hiasa izy tsy misy ampidiky ndray mandeha fô sieka anao madame môramôra ny hoe. Za mivôlagna aminazy tsotra raha nivolaniko taminazy teo fô izy zegny mila hamalivaly za fô, mila raha volagniny ekeko. Izy zao za olo mampiasa izy ka izy ndraiky andeha hibeko za amin'ny asanahy, zay boka tsy marigna aminahy. Za sarôtigny amy rahanahy. Vôlanahy niala tam'zy. Ie. Magneky za amizegny fô anao saka avy volagniko lasite aminao zegny e. Izy tsy maintsy mbola himpody. Tsy haiko e! Aminah olo ka mamalivaly zah zegny dikan'zegny magnambanimbany zah. Asa, tsy mbô hianta ndraiky ireo bonheur be mô ty. Hein, maty anao niany. Atsia, midôke malôha anao tsendriky mahazo mitsofotra an-tragno. Ohatrizay anao fandravogna. Anao hoe tsy manjary marigna anao. Matoa anao ohatrizay anao tonga an-tragno, tsy mandeha miasa anao fa mandeha miainaina an-tany hafa anao hoe manambady anao iakagny. Misy olo iarahanao agny. Za ty mbô nangataka demi journée tam patron Mety hijako edy raha amin'ny hijako edy fi amin'ny ambozignao. Ao, mariko sosoa karaha menamena boka. Za ty nangataka demi journée tam patron-nay takao e, ke nahazo lala. Eh za raha fa reraka feky za ko no tsy asitriko fa ampiasagna agna siaka azoko avy antragno aty. Eh mangina! Tsy marigny zegny. Azovy olo agnamia demi journée. Na izy tampiasanao plein temps fotoagna jiaby ke andeha amia demi journée nao. Zegny tsy marigny. Eiss. Ataoko akory ke rô lalahy ty e. Nao tsisy raha anao tsy manjary marigna anao. Ambesa ake fogna e, anao za miala ake. Za misy raha alaiko akato malaky fô. Tsy haiko raha volagniko amin'ny lalahy ty e. Igny entigna anao. Alaivo entigna anao jiaby. Igny ny raha nahazo entigna jiaby an-tany. Tsy mbola misy akato ao zay. Ino? Ino tavela mbola tsy ake hitanao? Za ma. Sakan-dambanao Vitanao fa za mbola tsy ndrika andeha za tsy tia. Ehe. Anao tsy tia andeha fa za fa tsy tandre. Mangoalitra devanao ka za rô azafady fa za Anao aza mangoalitra ake fa mety tipoka anao niany fa rahoka anao e. Ary izy ka magnanjegny anao ka fa hetsika za anao fa mandiana fa za hidoko akato. Olô. Anao rô lefa ke. Tragnotragnonà ke za ndraiky toroavanao. Ia anao nanao hetsika ko za mbola tsy hetsika aloha za hidoko akato anao hetsika anao fa mandeha. Anao ky nijaloko nanao ravady zay. Anao fa magnano jaloko mbola anao ka andeha anao ravadinao ndraiky. Aleva entigna anao. Ino ma tavela e? Sao mbola misy tavela. Mindao anao mitsofotra antragno koa malaka le tavela. Eh za ty rô tsy andeha. Mindao anao mitsofotra antragno koa malaka le tavela fô anao niany mahazo aminay. Za ka fitsofotra antragno diako mandry ambony fandriagna aky. Mandehana koboka anao niany. Ke handeha aiza fô za? Tragnon'ny fondroaka fa navôtsiko. Tsy mahinakinika anao amy zazahely zanako io aky. Za ty rô tsy mahinakinika amizegny e, indesa amy baba anagny fa izy olo nagnaboaka izy io nagnamboatra izy io fa tsy za. Zegny edy ndraiky koragnina aminao edy e. Ke izany ko boka Anao miboanao e! Anao za mitsofotra aty e! Za tsy handeha zay ataonao Miboanao e! Za tsy handeha fa za tsy mahavelo tegna ka tsy ankilanao. Anao niany ambiako tefiko anao. Painza. Miboaha anao. Za tsy boaka. Tsy boaka anao? Za tsy handeha. Tsy handeha anao? Tsy handeha anao? Za tsy handeha. Araiky e, tsy handeha anao? Za tsy handeha na vonoinao akato za tsy Aroa e, handeha. tsy handeha. Za tsy handeha. Anao tsy handeha anao? Miboaha anao. Miboaha anao e. Za tsy handeha zegny. Anao ny nataoko sarikamboa maty e. Natao raha sarikamboa maty za tsy handeha. Raha anao raha mbola Ino tiako. plan-nao? Hitondra tragno ka le. Magnino tsy mizaha lala hafa agny? Ke za boka tsy mahita. Lala maro be amin'ny tanàgna aty. Manjinga Tsisy lala tiako izy ka fa fa tsy hitanao anao. tsisy manjinga anao. Ke ataoko akôry anjegny zare? Anao tiako ho aminazy. Agnamboara lala hafa eky boka za. Ataoko ino agnamboatra lala aminao? Je t'aime ho aminazy. Anao mandeha anagna anao eh package za. Viavy be fatiaro tsy mba mandiniky ditry. Tara mody an-tragno. Aleo mandeha magnaraka mamanao agny. Zanakanao indesa eh. Tsy andeha anao. Tsy andeha anao. Aleo za andeha fa entigna anah mbola ambelako ake fa mbola tsy haiko tany amin'ny lakozia Le tondranao indesa. Tsisy raha tondroko baka ake. Atsia, i elitro ake tsy tondranao i valise io. Ambilà ake fô zay fa za andeha Za malôha. tsy miantoko ny very eh. Tsy magnino aby. Za sakavy mivolagna aminao. Tsy magnino zay fa aleo fô za andeha Ambesa zia malôha. aboakiko agnarabe ake fa tsy atao agnaty lakoro akato. Eh, Izy le ka very ataonao ake za feky. responsable zia. Le ataonao feky mety aminao tsy magnino aby zegny. Anta. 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 Nagnino ma anao? Za tsy nagnino. Ehe, tsy marigny zegny. Nagnino fô anao matoa anao mitomany karaha io? Nagnino ma anao ty e? Za tsy popopopoin'ny vadiko takao nefa raha tsy nataoko de raha mipopopoiny za ke e. Ah zalah! Ino ndraiky raha nataonao zegny? Tsisy raha nataoko za fa tsy ndraiky tsy indroa za vao popopoko magnano ty e. Ehe, tsy maintsy misy antony fô navoazana Tegna navoazana tsy anao haiko zegny. fa raha fô donc dila loatra mipôny za tsy haiko feky. Ah zalah, ke saky ingahy igny e. Ah, tsy mangina boka anao. Za avy baka entagna na jiaby natôrina an-tany reo ake. Tanaty nataoko izy tsy haiko feky e. Eh, ampandrosoako an-tragno anao. Andesintsika entagna anao zegny ampiditra aminahy. Mampalahelo za raha nahazo anao ty eh. Tiako tantarainao aminahy tsara be. Za fa tsy mba tantara jiaby zegny fa ferky zay feky tantaraigna aminao. Ke sûr ndraiky anao tegna tsy nataonao marigny raha nampoana anao zay. Za tsy ary nagnano, za ty tsy ary nisegny zegny letry niarahanay. Ah zalahy. Alohanao midira an-tragno aty feky e. Ya. Eh Bernard, ataonao ino mientagny viavy? Ha. Han! Anao mintsy ny olo tegna tsy nanjary. Ino raha nampoanao viavy? An! Zahava aby kizy kely. Ataonao ino ientigny viavy? Ampidika an-tragnonaha. Vadinao ma zegny? Narianao. Anao zegny olo singenjy isan'andro tsy zay? Han! Ehe! Oh karaha mazava Stefano e! Ehe rô! Matoa anao Ehe! nalakandiko andeha ampiditra entagna akao dikan'izegny miambigny izy toroaviko fô de ampiditrinao an-tragno. Anao zegny mandeha ma. Raha narianao andeha ampidika an-tragno. Anao zegny mandeha misengy amizigny. Ehe tsy za olo isingeny fô za olo mahinakinaka azy tsy hitanao Ehe rô! Zava jiaby menamena magnanike na za Matoa anao kevasina za malaka izy anao tianao. dikan'izegny anao anao no olo tsy manjary. Andre koa voisin-n'olo andre malaka vadin'olo gogna aby. Ino ma raha andeha angalako vadinao? Ka Izy raha ke. vadinao tsy voakarakaranao ake izy aleky. Izy ke. Mbola ino karaha andeha volagninao ke? Eh, izy mihitsy boka nivolagna Ya. taminah fa nipoponao Aleva. zegny izy. Aleva Zava fô. aigninazy jiaby mangamanga. Aleva, hitanao izy lagniny zay. Aleva boka ahitavanao azy. Aleva entignanao anta. Aleva. Allo. Hitanao izy. Iroako mboe ny tragnonao io. Eh boka tsika mahita zegny magnano tany ty tsisy fanjakana. Ameko 24 heures fô anao iroako tragnonao io. Eh aka tragnonah ka fa maika fa misy raha hely mabila agnaty tragnonah fa tonga dia anao sambory. Zegny tsy ahoako zegny. Ha, za ma mijery zegny. Iroko mboa nanao mboa nandre roa akao. Eh, za tsy mijery zegny ka fa misy raha mahazo zay ao fa tonga dia efa anao. Eh, za viavy tsara be karaha ty, zahava mangamangina igny jiaby magnano igny ao. Ah, tsa! Raha nagnino loatra. Takitra eky boka e. Ah, misaotra Bernard eh, ka tsy anao zagny fa tegna sahiragna e, tany ombako kony tsy heky eh, tegna tsy heky tsy heky, merci aminao nampanosa an-tragno feky fa za i andeha hely am patron-na agny malôha eh. Eh zy tsisy fisaoragna anta fa hitanao atsika ake zegny atsika olo fankarikitry ka fa misy raha mahavoa araiky de sarotro amin'ny araiky zegny ny tsy hagnampy karaha zegny zegny nahitavako anao io za nahita anao nalahelo de sarotro aminah zegny tsy hagnampy anao satria atsika ty olo fankarikitry araka zay fahitavantsika ake zegny atsika olo voisin na fankarikitry karaha zegny de za edy tompon'andraikitry voalohany raha ohatra atsika ke misy raha mandalo ake de satria manko amintsika aketo tsy de andalovan'olo firy loatra. Avy eo amizay ka aza mihafahafa anao antragno ato e, magnanaova anao mirigna antragno aminandre agny fô za ty olo tsy miôzatra tsy karaha i zalahy le vadinao igny. Ya, marigny zegny, fô za ndraiky edy mbola miangavy, mbola ambelako ake fô entagna anah ary mbola aminao ato fô za midôko mandrapahitako tragno fô za mbô andeha hitantara problème nah ela am patron nah agny fa mafy raha mahazo za zegny e. Ya e, pare fô zegny, iza efa nambarako anao tegny aza misalasala, fais comme chez toi hozy ny vazaha. Tegna tiako i patron Saïd tako akato fô tsy i madamo. Madamo zay karaha olo mbola sarotiny raha fô Allah efa nentra alôha izy afara. Angatako amin-jagnahary za mbô mivavaka mbô i patron Saïd no tako akato. Karaha tsy hitako ndraiky madame Carole. Karaha i patron fô ndraiky abrôry eo i patron Saïd. Araraotiko madame Carole mbola tsy akia za hitsofotra ato. Oui oui, karibu. Bonjour patron. Ah bonjour Anta, karakory? Ah tsara fô. Anao ty tsy mbô fa avy nitomagny eky tsia? Nagnino ma anao ty? Efa zegny edy radio ke i patron e za hitanao i hangataka vonjy aminao fô tegna sahiragna za hitanao i e mijaly feky za zegny. Tantaray aminah boka ino problème nao ahaizako hagnampy anao. Hitanao e, za ty boka nitondra tragno hatrizay. De hitanao ndray boka za ke tsy mampiasa téléphone. Niroany ramose-na téléphone-na noho ny farana azy dila loatra za mody avy aty isak afa aligny loatra za mody igny tsy tiany. Popona aminjay za téléphone jiaby niroany, entagna jiaby an-tany, magnano zegny fô raha ihiniko andavanandro. Ah zalah. Fô za tsy masaky mitantara izy aminandry. Fô indraiky ty mbô fa nafy loatra aminaky na zalah aly fa tantragnon'olo nandry. Za boka nangataka demi journée tamy madamo. Nagneky izy. Ke za nody igny mbô hoe angala repos avy antragno. Tsy nety taminazy fa nataony fa magnan'io zegny fa zegny fa ataoko mody isan'andro fa za mandeha misengy. Nalana igny tamy popoko fô tsy naty e. Tsy ondrika anao ndre mivambovambogno. Entagna jiaby nataony antany olo nampiditra antragno. Na olo nampiditra za antragno mbola nagnadariny. Ke anao ke zegny efa antragnon'olo hafa zegny anao, vadinao i olo i sa? Tsy vadiko fa olo mifanolo-bodirindrigny fô. Ah, ke ino zegny vonjy, za ndraiky efa tagnampy anao be ndraiky za amizay ke fô ino tegna tianao aviagna malôha tandrignesiko? Voalohany malôha mikasiky tragno, zegny raha tsisy aminah. Tragno. Ia, tragno avake tsy asitriko anao fa mbô hitanao karaha manankato. Eky tsy à vivre zaka e, mbô mangataka hely tosika hely avy aminao zaha, mbô agnampianao za hely. Fa zegny edy aza ataonao regniny madame. Ah, donc za foko mahay mi-regler raha jiaby zegny fô fangatagnanao zegny ataontsika magnanjegny ao izy Anta. Anao mizahava tragno afondro. Tragno fondroagna? Ya. Firy chambre? Atao fa bebe lasite fô zegny edy malôha izy. Entagna anany tsy be aky ban'ny ela. Ataova bebe fô tragno zahavanao agny. Za miantoko azy. Avake enao mizahava telephone mbô afahanao enao boka connexion raha malaza vaizo mbô mizahava telephone ahavitanao connexion zegny izy ka fa hitanao izy igny na andesinao aminah aty facture anazy payeko na volagninao fa labotiky misy azy vangaiko aminao. Ah anao zegny agny manakory fagnifakozegna avake Za patron? magnefa izy oza. Ia, boka rehefa mifankoiza aminao aminjay boka Tsy manankory. mila ifeno aminah fô hitanao i tragno zegny ka fa hitanao tsika anie mbola hikoragna tsara be e fô raha volagniko fô tanteraha malôha mizahava tragno anao ataova maventiventy ho za e ke anao ke ma manakory mbola te hiasa aminay ato sa manakory? Za kony patron tsy azo sitriko fa za efa te hijanogno fô akora atao fô hidokoako akato ia satria efa tsy tantiko loatra raha mahazo za amin'ny madamo. Anao mialà. I madamo raha manitihy. Anao mijanona hitako raha mahazo anao akeo za kogny za tsy koragna raha maro aminao za i raha volagniko zegny fô tantiraha mizahava tragno bebe nao afindra agny entigna anao anao ndraiky moa fa tsy soliaragna. Za tsy soliaragna ary za akaiky ny patron narary zato tsisy aminah ake na raha ndeha hihinaniko hanigny matsagna agny tsisy. Zegny tsy problème anta io vola otrino le anao anao amezoko 100 000 ariary malôha e. Ah mahampy Mahampy anao zegny iny ihany fôkony zegny sa fe za mbola andeha hikoragna aminao ataova hitanao iny ihany tragno zegny ahafahanao an fa hainao boka anao avake mbô fa mandry milamigna anao amy tragno ora be eo 100 000 ariary malôha. Merci d'avance patron eh, misaotra betsaka anao eh amy fagnampiagna. Ya zegny. Ya. Azafady kony madamo za io misy raha koragnina aminao. Miambigny ela kô anao malôha fa za mbola misy raha atao e. Eh manafo a, magnano tsay fô ka fikoragna amy madamo tsary tsy mampijaly olo magnano io fa asa ankin'ino izy i, anao koa fa misy raha tiako koragnina aminazy izy fa magnano mbesa hely fa mbola misy raha atao za, mbesa hely zahay mbola mekimeky, eh amy firy ka afaka ke tao anday inigny vola 500 000 ty. Ay Anta! Oui madame. Ah, ino koragnanao aminah e, zao vao za malalaka. Anao malakilaky edy fa za kay iny misy mission hely e. Ya, zay ndraiky olo tsy dia lava loatra zegny madame fô raha juste hoe hagnano fisaoragna ndraiky rasavôlagna fô misaotra tamin'ny fandraisagna hatrizay fô za i madame rô hijanogno hely e, ka manimanigny ndraiky za mbôla mipody izy ka iresinao fô za i angata-dalagna e. Hijanogno hely manao sa hiala hiasa? Hiala feky zegny donc mafe azy e, hiala za. Zegny edy raha tsy tiako edy e, ôlo zegny ka hiala hiasa mba mampiomagna, mba ahaizako mitady ôlo hafa, tokony mba fa nivôlagna anao, telo vôlagna na roa vôlagna tsy hialanao anao fa nampilaza taminah hoe za i hiala amizao e, mba ahaizako mizaha ôlo asoloko anao ato. Ala, ke manakôry mo zegny ke madamo, mety sa tsy mety malôha? Tsy mety raha ataonao zegny. Eh ary izy ry madamo na mety na tsy mety za ty hody e. Bon, mandehana feky anao ka fandeha. Ity volanao tamin'ny vôlagna igny. Za tsy ahavitana mitamby olo ka fa tsy nahavita amin'ny asanà. Ah, misaotra betsaka madamo e, andro afaka. Eh, za loatra ma olo agnatin'ny tragno ty ao, lakoro jiaby magnano ty ao, tsisy raha manjary, jardin ao, flera jiaby tsisy raha pare, tomobily maloto midebadebaka, tsisy ny asako midongogogna aby aby eh. Madamo ô! Aka rô! Ka tsy mivolagna ka. Raha tsisy olo feky doko amy tany ty ô eh. Aka rô le! Oh! Ah! Aiza loatra? Mavia hely edy azafady rô. Ah, nanakôry? Aiza loatra moa olo agnatin'ny lakorontsika ty ato Ehe, ka raha fa tsika anao roa mbô fô ato. e, anao mbô e tokony mahita tany misy zare. I Anta avy teo hiala hiasa zegny izy. He, zaho, zaho tsy avy tanambitamby izy, izy koa fa hiala izy, bon. Miala izy fa maro olo mitady asa ke. Avy aminao fô matonga i Rahaba zegny akey fihozatigna tsy fihozatigna dilany dilany tsy haiko ino igny. Ataoko akôry tsy ho sarôtigna am raha na. Tsy mbô mahay calcalme bôka olo zegny mbô mitsinjo ny le. Hitsinjo ino? Hitsinjo Tombotsoan'olo sanany fa tsy raha. Hitsinjo fiaignan'olo agny za fa tsy tsinjo ninà. Izy kiky anao ke aiza olo andeha ampiasainao za Za mahita fô. manasy jiaby loha agny tsy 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 Maro olo matra mizaha asa ke. Tsy mahavita ny vitan-jare boko matoa tsika ke tsisy olo. Mahavita fô izy koa matoa olo araiky andeha hiasa zegny mahavita hiasa. Zegny edy e. Tsy vitako raha magnanty e. Hijanogno za amintsika roa ty ao tsy ho ela. Eh anao fa eky e. Izy koa fa tsy tianao ny fiaragnantsika letry zay. Tsy tianao ny raha nataoko anao. Mahazo miala anao. Zegny ataon'ny vavanao zegny. Za manambitamby anao. Ha! Oh! Mazava zegny. Tsy endriky teraka lala andeha tambitambeziko. Mazava zegny e! Ah zala mba ela madamo igny e! Ah, zao fa 17h45 nefa rendez-vous 18h. Mbola tsy miboaka viavy magnamboatra zala. Ah, ela e! Aleo klaxonnegna ela e. Ah, manafo. Oui, vadiko avy za. Malakilaky fô ela loatra. Ia, Tara fa ela tavela. Tara tsika niany chérie. Za fa avy. Ala, tsy mba tomobilin'i Saïd ndraiky ry ô! Kara i Anta ndraiky miditra, hum! Dia zahavako edy. Anao kara dila ela takao tsia. Za ko mbola nagnamboatra nagnano izay metimety. Eh Saïd! Eh Saïd, ino ma mifametsa be agnaty tomobily ty? Ity ma raha nangengegnanao tao, za hijanogno, za hijanogno mamanay ho anao tao igny. Ao za mivolagna bka anao. Za fa tsy be kabary aminao e, ze fahitanao aky, mbola ino koa raha tianao hazavaiko? Eh viavy ô, anao tsy megnamegnatra, patron-nao, olo nampiasa anao tao, andeha ataonao vady? Ary anao Saïd, tsy megnamegnatra anao ampiasanao ataonao vady? Tsy megnatra amin'ny fiaraha-monigna anao amin'izay kay vadinao an-tragno atakalonao mpiasanao, anao very e! Matoa zegny nataoko misy antony. Misy ramatamagna za fô ato. Midy koa edy anao am ramatamagnanao aza mandehandeha tany misy za manomboko ny any. Ampambamaiky baka zegny. Arô raha vintagnino eky nahazo za zegny iô. Ataoko akôry eky hitantigny raha aby ty eo mba andeha milamigna asana ato. Mpiasa jiaby nandeha, i Saïd igny lôso nagnariky mpagnampy igny. Lanjogny eky za zegny mandiniky raha zegny eo eh. Fihozatgnanà fona tonga izy ty key. Nefa ataoko ry tsy ho saropiaro am raha antena. Chef Brada. Oui chef Nano. Akaiky andry e, alohantsika fa sao miala ao i zalahy andeha samborigny igny. Azô minga andeha samborintsika io. Andeha hanambotry Stefano, ingahy manomboky viavy be igny. Nivontovonto saoran'ny viavy agny poponingahy. Fa raha eo ingahy mipetraka, tsy dia azoko tsara be bka tany pitran'ingahy io. Zegny zay koa ny nambambaran'ny patron io ndraiky fa amin'ny quartier ary mbanimbany ary. Efa hitanao ndraiky? Hafa hitako, fanambaran'ny patron, fanambaran'ny patron Saïd za. Ah ok, aleontsika. Ino ino ma fitaovgna indesintsika chef? Ah, mitondrasa bâton fô fa i zalahy io zatra miady viavy igny tsô raha be fa tsika ndraiky faharoy bâton findesa. Hum, tsô mahay karate boka ataoriko amingahy. Aha. Tsy ingahy. zegny boaka igny. Aiza zegny? Igny. Hafa izy igny, izy ingahy igny. Malakilaky ary antsika e. Monsieur Stefano, mijanona! Ah! Polisy, aza miola aby teo. Aza mihetsika eo. Aza, aza miola aby teo. Magnaraka zay anao, zao de zao. Za managnino? Bon, ataovy aminazy menottes. Ah, andre managnino koa be? Allo fa agny antsika mifagnazava. Azafady sefo, ino ma raha namboarina andre za? Za ma sambosamboriko fahatany fô. Tsy manam- Za ma tsy nandre za ma. Tsy manambotsambotra fahatany. Agny, agny antsika mifagnazava fa tsy eto magnano enquête. Au bureau. Azafady za, za tsy afaka mandeha. Aha. Allo ataovy menottes ingahy. Marary tongotronah hitanao e. Allo. Ataovy menottes ingahy. Zegny Marary. malakilaky. Alefaso aty edy zalahy Stefano igny. Stefano! Oui chef. Ya, ny antony nanamboaragna anao a, anao tia mamopoko viavy. Raha vadiko rô droit anabiko zegny. Efa ikoizany magnodidigny jiaby amin'ny fampopoanao viavy io, tsy mandry olo matsagna sy hariva tratranao fô. Eh tsy marigny, olo tia ampiady olo fô zegny ake e. Mbola hifamatra koa anao. Za tsy namopopoka azy fô zegny tô raha raha anao raha hely fô fô hainao boka viavy malemy igny karaha raha. Zay mihitsy baka, efa hainao viavy fa ny ka malemy mbola ino koa ampoanao izy. Tsy mety, tsy eken'ny lalàgna. Tsy mety tsy eken'ny lalàgna, azonao tsara zay? Ity ampodiana. Tsy hamompoko viavy eky za manompoko niany fa tsy keny lalàgna. Ampodiana zay. Malaky! Tsy hamompoko viavy viavy. Mafy mafy zalahy. Tsy hamompoko viavy viavy za. Malakilaky. Tsy hamompoko viavy za za. Asa lah, anao ma tsy mahay volagna mafy zalahy. Ataova mare! Tsy hamompoko viavy eky za fa tsy kely lalàgna. Avereno ndraiky. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna e. Aza mitomany ka anao zalahy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Mafimafy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Anao aby ka aza mitomany zalahy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Lehilahy be ndraiky mamompoko viavy avao mivantagny koa agnaty zegny ao. Ie, diso za. Tsy hamompoko viavy mandrikizay. Ary agnanariko antsika jiaby lalaza la aza mamompopoko viavy e. Lava raha mahazo za ty ke farana am-ponja. Tsy ampoiziko za mbola hahita fahasambaragna magnanty eh, tsy nampoiziko feky fiaignana mbola agnanty. Natolotr'i RNA ho anao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Asarotam-piaro. Ireto avy ny namelona ny tantara, Rosina no Carole, Patricia no Anta, Migler no Saïdy, Isidore no Danio, Roberto no Bernard, Angelo Chef Nanou, Erwan Chef Brada ary John Sketman no Stefano. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, Sketman John. Ieza amin'ny tantara indray miseho natolotra antsika teo ny vokarin'ny ekipan'ny RNA Sava izay nitaringesana.